ny orinasa Orange dia tsy mitsahatra ny manatsaratra ny fanakekezana ny mpanjifa azy na eo amin'ny lafiny famoahana ireo karazana fitaovam-pifandraisana sy serasera avolenta na eo amin'ny resaka tolotra samihafa. Ny Orange zany hatramin'izay dia miezaka foana hoe anatona ny mpanjifa dia mitondra zava-baovao eo amin'ny tsena tenue misy ny fimo. Izay no nahatonga ny Orange nanao ny Orange Expo ao anatin'ny fimo mihitsy. Eo anatin'izay misy tolotra manokana menany mpanjifa ohatra hoe mety Orange eo amin'ny tsena zao ny smartphone namora indrindra mahatonga anamiko hoe smartphone namora indrindra efa le misy ny kojakoja rehetrarehetra maha smartphone avo lenta zany a nefa dia mora dia mora izy natao zay na mahatonga azy mifanentana amin'ny fafahavidiny ny tsena malagasy dia natao 99,000 ariary ny vidiny. Zay 99,000 ariary zany azonao ny telefona fa nefa kosa amin'ny smartphone anazy dia nasiana koa tolotra hafa miaraka amin'izy io momba ny internet ny ao anatiny zany efa misy koa tolotra mandritry ny enim-bolana 500 mega isam-bolana zay vidina 60,000 ariary indray mandeha dia mahazo 500 mega isam-bolana dia ilay antsoinay hoe debimax dia carte sim manokana azahoana mpifandray manao internet amin'ny afanganam-pandeha aingana be. Le izy zany araka ny fitenana azy hoe debimax zay a dia tena maximum le izy satria efa tonga 42 mega ny vitesin'le izy fanganam-pandeha le izy. Zay a tolotra anankiray hafa ankoatran'izay moa dia misy ny tolotra ohatra hoe ny clé USB ahafahana manao internet izay lasaky ny 1,000 ariary ny vidiny raha teo alohana izy a 50,000 ariary zany dia tsy manadiny koa ny Orange hoe misy ny tseto amin'ny tanan-dehibe ihany mampiasa Orange na 1,000 telefona fa hatrany ambanivohitra dia entsika zao aty ambony a tena aty amin'ilay ataonay hoe espace rural. Ny espace rural zavatra anaky maromaro ny ao anatiny fa misy ohatra hoe resahana anatiny asiana ny tolotra ho an'ny mpanjifa sy ifandraisan'ny mpanjifa sy ny mpamokatra zay antsoina hoe bazary mandà. Io zany a dia tena mandalo amin'ny finday voly sintinaty raha ohatra za manana ditonina na tongolo aizany mety ny mora mahazo tongony iza mitady fiotsanany fisahafahana charge telefona amin'ny alalan'ny herin'ny masoandro dia nefany a tsy misazy misy patina izy dia misy batery cumulateur ahafahana mazavatra dia zany efa anisan'ny ao anatin'ny zavatra kolotsiny Orange zany hoe tsy nijanona fotsiny eritra fa tena sary zavatra maro be dia farany a Orange misy fotoana dia Orange Expo tsy mijanona eto tanjombato tsy mandritra ny fimo fa masahana ny Madagasikara manontolo amin'ny agensan'ny Orange anatiny dia misy andrao tolotra rehetrarehetra ireo zany any amin'ny faritra rehetrarehetra mba hitovy daholo dia tolotra vorainy mpanjifa fa tsy mijanona ny akabeazako zany dia tena tolotra mandrapatapitry ny fimo kanefa zany tsy midika hoe eo dia hijanona daholo le tolotra fa misy tolotra hafa indray isy eo oana zay ny bazary mandà zany zao fotoana ny tena nanombohana napetra anazy teo amin'ny tsena dia fivangatenana izy no natao miaraka tamin'ny chambre de commerce misy ny fanaovatsony an'izay a angamba izay teo amin'ny sy garamisy amin'ny manao izay a no sensibilise efa manomboka mefantatry ny olona ilay izy
fanefakoa raha izay hoe mbola mampianatra dia somary efa miafanarahana tamin'ireo mpiara-miasa izany ohatra hoe sambodimesa metsimaitsy mandetsikelikely io a mba fantatry ny hoe efa mandeha izy a fa mandetsikelikely arakzaymatsy tena tanjona amin'ilay bazary mataky ia mba hahitan'ny inoe fitentsika zany hahitanny eo amin'ny mpamokatra lalambaro afa fa tsy hijanona fotsiny amin'ny tsena satria raha ohatra izy mahazo amin'izao ndreo dia misy lalambaro rahafa hitany ahafahany mivoatra aingana tokoa ly zany tsy orange zany tsy midika tsy mijanona fotsiny amin'ilay vaky zao fa miaza tokoa mba anatsara ny fahampianan'olo raha zay hitany orange hoe afa anaoa izy zay nanao izavy no afaka mampiasa azy io ny le izy afaka mampiasa daholo fa mila miantso misy antso atao a dia ao anatin'izay fanaraka imasina avy mamety inona ny tena hoe atohan'ny orange zany raha mihoatra amin'ireo fandraharaha ara-pifandraisana misy atao mandagasikara orange sy hoe ny sasany ratsy dia orange tsara fa misy mahasamihafa azy hoe le ny orange ny zahany orange dia ny manaparitaka ny internet araka ivileto dia zay zany no aprosy anamany folatsika fahitenenyfolasy etiny orange anaovana anazy satria amin'izao ny atoan'ny orange dia akoa orange dia mofongesa zany hoe ao anatin'izay zany ny fahaiza manao rehetrarehetra avy any ivelana eto amitsika azadino fa tena mahay ny teknisianina atsika zay zany efa afako etiny orange manaparitako